Alors, il faut que nous novembre, nous avons dit que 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 nous avons Tena mamasina omaly ity satria dia tamin'ny seta telo ohatra no nanlian-dryzareo povalon ny fandanja ihany koa ny alehibe ny vatana teo amin'ny rotota no sady tsara filalao hatrany am-piandohana ary GNVB arary Tsara fanomboana ry zareo Onze Royal manao manga amin'ny sary teo amin'ny famaranana ny lalao fiadinany tompon-dakan'ny CC saison 7 taona 2016 tontosa omaly tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mamasina Tany amin'ny seta voalohany dia nitarika 5-20 izy ireo, manoloana ny stel photo avy eto Analamanga manao fotsy amin'ny sary. Nitsimbadika nefa nivokatra tany amin'ny seta faharoa satria dia nitarika 5-60 ny stel photo. Voatery nidirana ny seta fahadimy koa dia nivoaka nandresy ny Onze Royal Lava Seychelles tamin'ny seta telo no aotra. Hitahonana tompo teo amin'ny alava sy ny alehiben'ny vatana tokoa mantsy ry zareo Seycheloise nanoloana ny stel photo. Ratsy even, dia ny Onze Royal ihany koa no efa nandrobaka ny tombon-dakan'ny CC saison 7 ny taona 2016 teo amin'ny 2020 izay nampihatra nony raha toa ka teo amin'ny larana fahadimy no nisy ny stel photo. Nafana ny fionana teo amin'ny Beauvalon avy Seychelles manao manga amin'ny sary sy ny GNVB manao mainty teo amin'ny sokajy lehilahy. Sy ny fanalavitra ny alehiben'ny vatana teo amin'ny rotota ka mora ho an'ny GNVB ny nanilika mora foana ndry zareo Seychellois teo amin'ny didingan'ny famaranana ity. Tsy resy mihitsy ny ekipan'ny zandary tamin'ireo seta telo dia nitarika hatrany izy ireo. Tsara hatrany ny fomba filalaondry zareo hatrany am-piandohana satria izy ireo no nanokatra ny isa teny amin'ny solaitra be 5-80 teo amin'ny seta voalohany. Nitohy hatrany ny fandresena teo amin'ny ekipan'ny zandary ka tafavoaka nandresy tamin'ny seta telo no ohatra izy ireo tany amin'ny fiafaran'ny lalao. Iny ihany koa izany namarana ny andian'ny 20 tamin'ilay fiadinany tobodaka ny CC saison 7 ho an'ny taranja volley iny. Izay ihany koa no ivadiantsika ho amin'ny taranja baolina kitra. Ny ekipan'ny FC Majungano ny batany amboara lehibe nandritra ny fifaninanana baolina kitra tokony ho zanakavaratra an-totsaina teny amin'ny kianjan'ny havana tetsy amin'ny 67 hektara resin'izy ireo tamin'ny alalan'ny isarainy ohatra ny afrikan izay ekipa hitambaran'ireo afrikana mpila ravinahitra eto Antananarivo izay ahitana mpilalao misongadina ao anatin'ny Ligue Analamanga nahitana mpilalao misongadina teo aloha ihany koa ny FC Majunga toandry zareo Tsiala Kennedy sy Bruno Zaosara izay mpilalao ny ASADEMA teo aloha. Ny FC Majunga manao mavo amin'ny sary sy ny Afrikain izay ekipa hitambaran'ireo Afrikana mila ravinahitra sy monina eto Antananarivo manao maintso amin'ny sary no niarisika ny lalao famaranana teo amin'ny tournoi zanakavaratra 5-20 raha nindry dalao ny famaliana ny fanafihana teny ambony kianja porofon'izany aotra no ohatra no nisarahana teo ampelatsasatra tany amin'ny fisasahan'ny fizarampotoana faharoany natafiditra amin'ny baolina tokana ho azy ireo ny FC Majunga nanomboka teo nitady ny hirika nasalana anisany afrikana nanatombo mihitsy azy izy ireo teo amin'ny fanafihana nanititra ny tanteraka nefa ny ekipan'ny renivohitry boiny ka tsy niova tamin'ny ray no ohatra intsony ny isy ka io isy io ihany koa no nibatany ny FC Majunga ny amboara goavana izay natolotry ny fikambana ny zanakavaratra nefa nindrin-dalana tamin'n'ity famaranana ny tournoi zanakavaratra 5-20 ity ihany koa ny filaharambe nataon'izy ireo izay namakivaky ny tanàna ny 70 hektara
fanabadzantsika hoe izay taranja iombonana izay fa ho an'ny taranja Ayady na ny kickboxing izany dia hotiliana mandritra ny tompon-daka nasionaly izay ho tanterahana ny 5/20, 6/20 ary ny 7/20 ny volana novembra izao. Ireo mpikatro ka anampy ny ekipa pirenena eo amin'ny taranja kickboxing. Ametraka fanovana lehibe mantsy ny federasiona ity taranja ity ho amin'ny taom-pilalaovana manaraka ka anisan'izany ny fanatsarana ny vokatra eo ihany koa azo atao tamin'ny ity taona ity raha ny nambaran'ny avy eo anivon'ny federasiona. Ao aorianan'ny tompon-daka nasionaly izay atao etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina dia isady ny fampivondronana ireo mpikatroka eo anivon'ny ekipa nasionaly. Maro ny fifaninanana iraisam-pirenena miandry ny taranja kickboxing amin'iny taona ho aviany. Anisan'izany ny tompon-dakan'ny Afrika Sokajy Senior, eo ihany koa ny tompon-daka Iratany Junior, ho manana sahady mipitsopitso ny ara-teknika ho fanatanterahana izany. Izy ny fitiliana mpikatroka vaovao anampy ireo efa mandrafitra ny ekipa pirenena manitra ny tompon-daka nasionaly ataony 5/20, 6/20 ary 7/20 novembra izao. Tafiditra ao anatin'ny fanatsarana sy fanovana amin'ny taom-pilalaovana ho avy ny fampiakarana ny vokatra azo tamin'ity taona 5/20 ity. Isady araka izany ny fampivondronana ny ekipa pirenena ao aorianan'ny tompon-daka nasionaly. Ny fanomanana moa zany dia efa anatin'ny tena fanomanana tanteraka izay a, ireo vahiny koa izany a, ireo izany hoe ireo silika paritra efa manomboka tonga tsikelikely dia efa eo anatin'ny tena fikarakarana tsara izay. Liga paritra ho an'ny ray anjara amin'io izany dia sivy ny liga. Mety hita kombany amin'ny 100 kombany izany hoe ny kombany ity miavaka kely satria junior sy senior ihany fa natsanona izany ny kadeta amin'ity fa junior sy senior dia ny vehivavy. Isy avy hatrany ny fampivondronana ao aorianan'io championnat national io a, izay satria isika ao anatin'ny vao manomboka ny mois de février dia vao anatin'ny préparation isy ny misy ny combat izay international maromaro izay ohatrehana amin'iny taona iny a, izay isy ihany koa moa izany ny fifanovana mafy dia mafy amin'ny heritaona io satria erahana nahita ny vokatra teo izany a, hitady vokatra tsaratsara kokoa noho ireny dia tsy maintsy hiezaka mafimafy kokoa noho iny izay mpanazatra. Mahakasika ny tompon-daka nasionaly amin'ny herinandro ho avy kosa indray, katrokady manodidina ny 100 no tanterahana. Efa tonga tsikelikely moa ireo ligoparitra 5/20 amin'izao fotoana izao. Fa izany antsika hatrany izay taranja kickboxing izay ho any anivon'ny kluba kosa dia ireo seksiona mandrafitra ny ligue n'Analamanga eo amin'ny ity taranja ity no voasa andray anjara ho amin'ilay fifaninanana katrokady izay karakarain'ny kluba sisika ny 6 desambra ho avy izao. Manitsaka ny 50 taona ny ity kluba sy amin'izao fotoana izao a, ka tafiditra ao anatin'ny fankalazana izany ity katrokady goavana ity. Katrokady manodidina ny 5/20 no atolotry ny kluba sisika ny mpakafy ny taranja kickboxing mandritra ny fankalazana izy ireo ny 50 taona nijoroan'ny kluba ny 6 desambra ho avy izao. Raha tsy ahivina dia ny taona 5/20 no nitsangana tamin'ny fomba ofisialy ity kluba ity. Efa maro ireo mpikatroka navoakany tamin'izany. Anisan'ny politika apetraka ireo mpitantana ny famolavolanan'ny mpikatroka zandriny ho amin'ity taranja ity. Eo ihany koa ny fanomezana katrokady ho an'ireo mpikatroka, izay indrindra no nahatonga ny fankalazana hiatefany amin'ny fikarakarana fifaninanana toy izao raha nambaran'ny tompona andraikitra hatrany. Ny tena lesoka be amin'ny taranja ohatra ny tony izany hoe le compétition izany tsy ampy mihitsy a, tsy ampy. Ho an'ireny miaraka any an-dafirenatra zao dia hita avy anakabeazany dia tena izay ny mampijaly ny ankizy hoe tsy ampy le compétition a, dia efa miady amin'ilay mahazana any ianao dia tsy maintsy milavolefina foana. Dia izay izany mba hanampiana an'ilay ankizy hoe mba ho zatra ringy aloha, mba ho zatra koa n'izany arbitrage izany a, eny ambonin'ny ringy eny satria ny resaka ataon'ny arbitra zavatra hafa mihitsy izany mety tsy ho hain'ny ankizy raha tsy tonga eny izy a, vao mahalala hoe ay ve izao no tiany arbitra tenena. Misy ady a eo amin'ny 5/20 eo izany a no totosaina amin'io andro 5/20 isan'ny kategoria, misy ny kategoria B, misy kategoria C, misy koa ny kategoria A. Tsy aro voantso daholo ny kluba rehetrarehetra atao anatin'ny ligue. De zay ny antony nationale section zany a, de ny section no amory a ireo kluba rehetra ao amin'ny faritra misy azy a, de ireo zareo zany a miaraka ny kluba ny filohan'ny section no anendry an'ireo le mpikatroka combattant hiady amin'io andro. Napetraky ny kluba sisika tamin'ireo seksiona rehetra mandrafitra ny ligue n'Analamanga moa ny fanapariahana ny fisian'ny hetsika any amin'ireo kluba andray anjara. Eny amin'ny gimnazy Mahamasina kosa no anatanterahana ny fifaninanana ny 6 desambra ho avy izao.
Fawani a tout un chukus anani boxe des femmes humaines à Adi, ou amni fiatri anani championnat d'Afrique son Qatar, et on y veni fédération à Malagas, ni taranza a tout un chinani boxe, m'sauf son zao, et vas-y que ma mara parana ni fandar en daloisi, je ou amni titopila lovana et tiran fanazavan, kudem tout tous à Adi, ou amni je fifanana ires en Pyrénées, ba a tsaran vuka chayoyan tue, a rouvanan vunai Pyrénées, et omni titaranza iti, ka je fifanana ires en Pyrénées, ou a tola rapameana, rani fanazavan, chufifan. Nanana iresa ampirenena ho atrehan'io ihany koa no afahana mitilisa azy ireo mpikatroka ho amin'ny fiatrehana ny fifaninanana manaraka. Ny herinandro ho avy izao no hiditra ho amin'ny fampifondronana andihany voalohany ireo atleta hiatrika ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika faritra efatra ny eo anivon'ny Federasiona Malagasy ny atotondrina ny boxe. Firenena miisa telo ambin'ny folo no andray anjara ho amin'n'ity fifaninanana iraisam-pireneny ity ny volana janoary enina ambin'ny folo sy roa arivo ka anisan'izany Madagasikara. Nisy fampin'ny hoety manana nefa no mbola olana sedran'ity taranja ity amin'izao fotoan'izao raha ny fanajavan'ny filohan'ny federasiona satria miankina amin'ny eo ampelatanana no ahafahana manomana mpikatroka maro raha ny fanazavany hatrany. Miezaka izahay mijery andreo ilay atleta mety tsy mendrika tamin'io satria raha malalako ny situationtsika Madagasikara amin'ilay resaka rabola dia ngamba mety atleta vitsivitsy ihany a no alefa ho fandraisana anjara ao anatin'izay ny lahy sy ny vavy. Io fifaninanana iraisam-pirenena misesisesy io no ahafahana mitily ireo atleta manana talenta ho amin'ny fiatrehana ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany raha ny nambarany. Ny akaiky indrindra amin'izany dia ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika Zone 4 ny volana janoary ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo ho totosaina ny Maputo. Eo ihany koa ny lalao olimpika ny volana martsa ho amin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo any Kamerona. Ka ao anaorinan'io zany zay indray a dia manomana sahady de n'izao ny qualification jeux olympiques zay atao amin'ny volana mars 22 mars any Cameroun. Io koa zany dia vao manana reto le andray anjara amin'izay zany dia efa testena aty amin'ny championnat amin'ny jaune zany hoe io atao amin'ny 16 janvier io a championnat amin'ny jaune 4 io dia any Maputo ny atao Mozambique amin'ny 16 janvier manomboka. Ao ihany koa ny qualification jeux olympiques izay amin'ny 22 mars indray io a any a Cameroun indray any a Yaoundé ireo zavatra ireo zany dia vao manana ideny izao. Etsy ankilany dia mizotra hatrany ny fifaninanana nasionaly ho an'ity taranja ity ary efa saika natotosy izany avokoa ireo liga enina eto Madagasikara. Ary ho amin'ny volana aogositra enina ambin'ny folo sy roa arivo kosa no anatanterana ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly ka ireo manana sokajin-danja sivy ambin'ny polo kilao no mihoatra no hotiliana ho amin'izany indrindra ireo avy any amin'ny faritra. Ho jerena manokana ihany koa ireo efa nahazo anaram-boninahitra maro ampiarana amin'ireo tanora vao miana mandeha. Fa hivadika taranja hafa tanteraka isika dia ho an'ny fanamorinana fiarakodia na ny rali izany dia hipetraka ho mpanampy ara-teknika ny ekipage Team Berta manomboka izao Iverstarandriamiaingo taorian'ny nandrombahan'izy ireo fanitelo ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny ity taranja ity fasy andray anjara kosa ho amin'ny fifaninanana nasionaly intsondra nambaran'izy ireo efa manana ny antsoana hoe relève Team Berta amin'izao fotoan'izao raha ny nambarany hatrany mbola vonona kosa nefa izy ireo ny andray anjara ho amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena manaraka eo raha toa ka misy ny fanohanana avy amin'ireo mpanohana. Ny RIM ny Rallye International de Madagascara farany teo no namarana ny Bertin Andriamiaingo ao anatin'ny ekipage Team Bertin nahitana sibom ny fandraisana anjara tamin'ny fifaninanana nasionaly. Nandrombahan'ny ekipage Team Bertin io RIM farany teo io no nametraka azy ireo ho tompon-dakan'i Madagasikara izay anaram-boninahitra fahatelo ho azy ireo tamin'ity fifaninanana ity. Nambarany Bertin Andriamiaingo nefa fa tsy antao tanteraka ny tontolon'ny raliany tenany fa hijany no mpanampy ara-teknika ny Team Bertin izay efa hitana ny antsoina hoe relève ihany koa izay efa manomboka misongadina ihany koa amin'izao fotoana izao. Ny tena marina ny Team Bertin dia manana ny relève-ny champion jeune pilote zao ny zanako lahy teo Lova izany a ary mbola misy koa moa izany boma izay pilote miaraka tamiko a mbola ataoko hoe neveuko boma mbola mihina fa ao anatina monde ny rallye foana izay. Lucas koa moa izany io a miaraka amin'ny Digibonina miaraka amin'ny ekipa toko hoe Team Bertin dia manana ny toerana izay misy azo foana ireo relève ireo. Ireo relève ireo tsy hoe relève fotsiny fa mba azona toko hoe mandova an'izay tsaikefa kely eo ampialatanana izy a ary mbola manana ny avenirany lehibe dia lehibe mihitsy a eo amin'ny sehatra izay toko hoe tontolon'ny sport automobile izay. Ny tenako a mikisaka fotsiny fa tsy hoe miala tanteraka ka hoe tsy hoe intsony fa toko hoe ho koatsana ho manajera an'zareo indray ny tenako a ao arina kely.
Nana mafy ihany koa i Bertin Andriamainga fa mbola mijanona manampy ny tim Bertin hatrany ireo mpanohana. Fa ho an'izay taranja fanamorina fiarakodia izay hatrany, ratsana ireo anivon'ny Fédérationa Malagasy ny taranja fanamorina fiarakodia ny rallye virtuel. Manaprofo izany ny fisian'ireo ekipage mpanamory eo amin'ny Fédérationa no mandrafitra ny mpilalao ao amin'ny rallye virtuel amin'izao. Eo ihany koa no mbola manohana ny fikarakarana ny lalao fifaninanana ny Fédérationa. Miditra amin'ny andiany fahaenina amin'izao ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly eo amin'ny rallye virtuel Ntotosa Omaly tetsy amin'ny Petit Palais Mahamasina. Izany hoe ity ihany koa moa izany mamarana ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly ho amin'ity taom-pilalaovana ity. Mpilalao miisa 70 no mandray anjara tamin'ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly eo amin'ny rallye virtuel. Ity no andeha amin'ny farany amin'ity taom-pilalaovana 5.2 ity raha ny sampana rallye virtuel manokana. Hitana andray anjara nandritra izany ihany koa na ny licencié na ny amateur tamin'ny fifaninanana. Sixième manche ity an, tamin'ity taona ity sady dernière manche ny championnat de Madagascar ny VMRC. Ty manche ity izany a ataoko hoe ny olana angambany hoe anomboako azy satria nisy orana be andro dia somary serakirana zay tamin'ny connexion dia betsabetsaka ny concurrent éjecté tamin'le course. Nenay moa zany satria nenay a ohatrany hoe le connexion sy ny ordi zany ohatrany hoe tômôbilinao ihany a dia raha misy problème amireo ianao a dia tsisy solution atao dia abandon. Nampiavaka azy kosa angambany azoko atao hoe eo amin'ny résultat satria ny olona nahazo an'izy ity a dia hoe olona mbola tsy nahazo contest hatramin'izay a ankizy efa mpanao izy a junior izy tamin'ny heritaona fa niakatra jeune izy tamin'ity dia mba nahazo an'ity contest izy a voalohany tamin'ny nanaovany zay raha tsy diso a. Misy ny kluba manokana ivondronan'ireo mpilalao anisan'izany ny VMRC. Mandrafitra izany ihany koa nefa ireo mpanamory fiarakodia tena izy toa ny kluba Sangany Mareto Antananarivo. Ny tanjon'ny rallye virtuel dia ny anakaiky bebe kokoa ireo mpakafy ny taranja fanamorina fiarakodia ary anaparitaka ny taranja. Ny objectif anay moa zany zao a surtout amin'ny 2006 dia anatina kokoa ny olona moa zany publika moa zany fiteny anazy satria somary atreto zany zay dia olona hoe licencié sy olona tena tia fiarakodia ihany no milalao miaraka aminay dia mba ahafahanay manatina an'izay zany a dia ezaka izay anao compétition an'ny publika manokana mihitsiny ankoatran'le championnat efa ataonay ity moa zany. Hatramin'izay dia nandritra ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly ny rallye hatrany no anatanterahana ny rallye virtuel. Tanjon'ny mpikarakara ny ampiaraka ny fifaninanana amin'ny slalôma ihany koa amin'ny taona ho avy. Manche androany aloha izany dia arabaina ny mpikarakara ka nafinaritra tokoa sady nahazoazo olona no nafinaritra koa teo amin'ny resaka combat isaky ny klasy satria androany daholo ny ankabeazany vao fantatra hoe izy ny tena ho champion. Nafinaritra le izy na dia nisy suspense be mihitsy ary satria misy problème de connexion dia zaho koa moa taraiky tamin'ny championnat mbola deuxième place tao aorinany herinaina dia voaterina ny entsika be mihitsy ny androany a dia tsara favorable tamiko ihany les conditions de faly. Fatovilay iray a mpikatrika anivon'ny taranja Ayadina ny kickboxing izy ity no voahositra ho tompon-daka lefitra teo amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany farany teo a dia mombamomba azy indray ahatra no dia fantarintsika ao anatin'izavy. Rapotondra de Laurent Johnny 34 ans. Efatra amby 30 taona i Johnny amin'izao fotoana izao. Mbola mandrafitra ny ekipa pirenena eo amin'ny taranja kickboxing ny tenany ary isan'ireo niaro ny vonona pirenena tamin'ny tompon-daka eran-tany natao tany Serbia farany teo. Efa fitazana tao amin'ny fianakaviana nisy azy ny fanatanjahantena hatramin'izay. Fahakely ny tenany dia niangalin'ny taranja kickboxing. Mbola mifangaro tamin'ny taranja hafa toy ny baolina lavalava nefa izany. Teo amin'ny 50 taonana izy no niditra lalina tamin'ny kickboxing. Voalohany zany hoe zay rehetra ohatrany mbola kickboxing daholo na hoe somary kung fu ary nataony ray aman-dreny talovana nomboka teo amin'ny lamatoa aminay izany a jusqu'à aty amin'ny afarany manao ny daholo jusqu'à hatramin'izao zany miampita hatramin'ny hoe zanakanabavy zanajalahy manao nyity daholo zay rehetraretra. Ia kickboxing moa zany nomboka hoe fakily aza ny fananao ihany fa somary fangaro nanao ringby dia somary fangarongaro teo fa nanomboka tena lona mipetraka amin'izay zany a taty amin'ny 50 taona tamin'ny vao nanomboka mipetraka nanao an'io mihitsy. Teo amin'ny kickboxing no nahafantarana an'i Johnny. Taranja Ayady telo anefa ny tena ifitorany amin'izao fotoana izao dia ny boxe française Savaty, ny boxe anglaise ary ny kickboxing. Ny kluban'ny AFTM no misy azy eo amin'ny ity farany raha ny Tourazevibe kosa no misy azy amin'ny boxe française.
Ao amin'ny posta kosa no misy an-tsony eo amin'ny taranja boksa anglaise. Efa maro ny anaram-boninahitra azon-tsony teo amin'ireo taranja telo ireo na teto toerana na tany ivelany. Ny nasionana fangato aloha ny sampe de Madagasikara atsamy mbola nanaovana aloha mbola hoe antitra foana atsamy izay nanaovana tamin'ny lesy fa nisy fotoana fotsiny somary nijanonjanonana kely fa tsy nifangaro tany amin'ny boksa azafady fa antitra tamin'ny international zany sampe de los indiano zay natao tamintsika farany teto de sampe d'afrika natao tany cameroun de troisième place amin'ny mondial farany teo iny zay zany amin'ny taranjaky boksiny tsy tonga ho azy ny anaram-boninahitra raha ny nambarany jony fa ao ny fikorizana avy any amin'ireo atleta aloha voalohany indrindra. Ny entraînement aloha zany tena hoe nanao efforo ary tena mafy koa nataon'ireny entraîne national sy ny fondateur. Zay zany isany anankiray nameny tsambaratelo aloha de natonga olana tany amin'ilay troisième place a resaka any amin'ilay hoe expérience zany tena koa fiansaina anaovana an'ity de expérience zany tena mikoty amin'ilay sport. Tsy tokony anilika amin'ny faharesena any amin'ny zavatra hafa na olo-kafa ny atleta iray raha tojo faharesena izy ireo eny ambony ringy raha ny nambarany jony hatrany. Nomeny ohatra tamin'izany ny faharesen'ny tany Serbia farany teo. Eny lesoka aloha zany tsy maintsy misy foana atao hoe tsy tody aminao hoe zaho moa mbola mamierina eto any hoe tsy de hoe alpitre ohatra ny alantsika olana fa ny lesoko angamba hoe amiko a eo amin'ny resaka précision zany izy kely any tsy nahafahana io nametraka tena la précision ny olona koa zany surtout fa antitre de somary nametraka an'la fihetsehny kely de tsy tena fatafipetraka zany zany hoe précision any resaka frappe taminy. Manana ny fahatsiarovany toy ny atleta maro i jony mifangaro tao kosa nefa ny tsara sy ny ratsy tamin'ireo fahatsiarovan'ireo raha ny nambarany. Ny fahatsiarovana tsara aloha zany hoe nazahoanao titre foana e tsy maintsy zay foana aloha zany hoe nazahoanao titre. Ny fahatsiarovana ratsy indray moa zany ianao na milaza tena mahay miala totondry ary tsy maintsy voarain'ny totondry anisanay hoe voarain'ny totondry tamin'ny io moa sady misy tontolo nyanjany amin'ny savady anisany hoe voaray any croasy zany hoe maso any voarain'ny totondry zany fa tsy voateo foana hoe ny saina zany fa tsoka ho fa zay anisany hoe fahatsiarovana ratsy. Mbola misedra olana ny mpanao fanatanjahantena eto toerana amin'izao fotoana izao hoy izy. Tokony ho lasa lavitra ny atleta tsirairay raha ao tsara ny fanohanana isan'ambaratongany. Fatranga iray mety hoe tsy tsikaritry ny mpitsara nefa ireo mpijery dia nahita izany ity sary manaraka ity ho arosoanao araoary. Izay ihany koa ary namarana ny fitantsaka tamin'ny tsy androany ity mankasitraka anao nanaraka izany hatry amin'ny farany. Ankasitrana ihany koa ireo ekipa rehetra nanampy tamin'ny fanatontosana ny fandaharana koa dia mamey fotoananao amin'ny herinanio tsy izao indray.